fijerevanay ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao dia tena ao izany ny fipetrapetraky ny hoe zareo ao amin'ny ASAT amin'izao fotoana izao sy ny mpanaraka ny ara-dalàna dia ny mpomba ny Marc Ravalomanana izany. Ao izany ry zareo ao amin'ny ASAT ireo dia tena hita mihitsy izany hoe manao zavatra tena tsy mety e. Ao ny laingalainga rehetra rehetra io avadika daholo ary mandroba mandroba isan'andro isan'andro. Atao ihany koa ny ao ihany koa ny zavatra misy ny hoe fampiroroana vahoaka izay zavatra misy zavatra kely mitranga mba ho atao dia ferana tsy afaka manao maneho ny heviny mihitsy le vahoaka. Ao izany ny mpanara-dalàna ary ny tenako izao dia anisan'ny ao anatin'ny mpanohana ny ara-dalàna. Ka noho izany, izahay ao anatin'ny mpanohana ny ara-dalàna dia malahelo tokoa izay satria ny zavatra ataonay rehetra rehetra, ny zavatra ananana izany anivon'ireo toy milaza fa ireto ry zareo milaza fa mpitondra fanjakana ireto dia tena tsy afa-manao ny hevitray sy ny karazany mihitsy izany izahay. Kanefa kosa na izany na tsy izany dia mijoro foana izahay, mijoro izay namerina an'i Dada eto satria Dada no ara-dalàna amin'ny fitondrana. Mbola tsy tapitra ny mandany ary izy koa anatin'ny fitiavan'ny vahoaka azy dia ny vahoaka maro be fa tsy vahoaka vitsy an'isa araka ny filazan'ireo anatin'ireo mpitondra fanjakana ireo hoe olona vitsy ny ao, olona vitsy an'isa fa ny anazy no betsaka. Izay izany dia samy milaza eto fa tena vahoaka tokotra no manohana ny ara-dalàna izany no amin'izao fotoana izao eto amin'ny Magro. Ka noho izany dia mijoro izahay ary tena sahy izahay satria mandeha amin'ny fahamarinana ny zavatra ataonay, mandeha amin'ny fahitsim-po ny zavatra ataonay ka dia manainga antsika vahoaka malagasy rehetra rehetra izay tia tanindrazana, izay tena hoe tena manana an'izany hetaheta-po amin'ny fitiavan-tanindrazana izany mba sahy hijoro ho tonga aty amin'ny Magro ity fa ity ny hitanan'ny fahamarinana. Hitana an'izany hoe fahamasinana fangaraharana amin'ny toe-draharaham-pirenena izany. Ka dia manentana antsika vahoaka malagasy manontolo mba tsy ho voafitapitaka, voarebirebin'ireo ry zareo mpanongam-panjakana ireo. Fa izahay izany dia mbola manao an'ny hoe tongava re tompoko ô! Tompoko lahy sy tompoko vavy manerana an'i Madagasikara, tongava eto amin'ny Magro. Raha ohatra ka misy ny tsy fahatongavanareo eto amin'ny Magro, any amin'ny madinidinika, any ambadimbadika any ohatra, Ambohimangakely, Ankadikely, Sabotsy, Itaosy, Ambohidratrimo sy ny karazany ireo aby dia tonga any ireo manam-pahefana, ny député sy ny karazany ireo manisa ny manentana any koa. Ka raha misy ny tsy fahatongavana ety fa ray aman-dreny be na ny hoe mba tsy dia salamalama dia tongava manatona an'ireo. Fa raha mbola ao anatin'ny fahasalamana tompoko, tongava ety fa ety sady mba misy ny fiarahan'ny daholo be, ahitanao ny mangarahara rehetrarehetra, hitanao an'izany hoe tena zavatra marina izany. Fa lasa raha mipetrapetraka fotsiny ihany isika dia voafahana lainga ao amin'ireo ao amin'ireo haino aman-jery rehetra rehetra ireo.